chaque fois maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy Miaramatsika hena tompo kilasy tompoko vavy tafaraka aminay amin'ity maraina ny alatsinainy fa 5 ny volana martsa 2020 sy 2023 izahay dimy anada tonga inamanay Stéphanie araka amin'ny aprindra amin'ny mitsikitsika amin'ny fandaharatsika amin'ity andro an'ity miarabandian'ny Ismaël Entso ary Stéphanie. Salama daholo. Tiako be iny araba. Tsara be. Raharintsho hatrany aterinanao amin'ity maraina ny alatsinainy sahady indray isika hiatrika herinandro vaovao indray zavatra mahafinaritra be foana natolotray anao isanandro anana vahiny tsika androany cœur d'homme andry no avy eo zay no vahiny somary chorale zany ny ambiance atsika androany cœur brisé akory dia mbola mamerina arabany Stéphanie tena faly be zay mandray anao tongenao faly be koa miaraka aminareo amin'ity andro an'ity ary mino izahay fa hiaraka amin'ny hatrany farany ianao anatin'ny ora anankiray rahantsika ao amin'ity an'ity indray mba tsy teniteny foana dia aloha zareo ny anotra hoe ina no entina manaraka zao otra misy fanontaniana apetraka izany hoe itakaiko eto aloha manitra Dubai be manitra Dubai itakaiko eto eniko mihitsy hoe fofona fasika hafa mihitsy Aloha entsonao kokoa e. Coucou kely ho an'ny valombavaka fa anniversaire ny androany hoy ilay mama no nifanena tamiko nangataka an'izay kokoa zay dia tonga dia alefako teny zao izy sao dia andeha hianatra zazakely coucou joyeux anniversaire i valombavaka ny resantsika androany ny voalohany loha ampiavaka ny fandarana androany dia ny fametrahanay indray fantaniana vaovao avy amin'ny chocolat izay ahazonareo ny loka reo tazanareo reo mahazo ray amin'ny boîte ray sy ny dianina iny nareo dia mbola miampy ray amin'ny ohatrany sachet amin'ny ilany avy any amin'ny dianina ry dia miampy maromaro amin'io raisiny Ismaël io zany rehetrarehetra zany loka azonareo amin'ny alalan'ny famarinan'ny fantaniana izay apetraka zao tamin'ny sabotsika tsy tafiteny hoe ahoana ny akana le izy fa efa nivalianay tao ihany hoe aty amin'ny Viva Arena no alaina ny loka androany alatsinainy zay aloha zany tena tonga dia apetrakatsika mba tsy hipetrapetraka itsy le fantany hoe ahoana dia ry amelo ery fantaniana indray amin'ity herinandro ity herinandro be zao nareo no afaka mamaly an'ity fantaniana dia amin'ny sabotsy indray omena anareo hoe iza no mpandresy zaho mana ny fantaniana chocolat ny tsiro tena izy zaho ary ny fantaniana misy alfamantarana kely ny fantaniana izay hoentintsika amin'ity herinandro ity dia ny hoe ny chocolat dia vokatra vaovao an'ny chocolat izay ilay chocolaté en poudre inona ny antony ahafahana milaza fa 3 amin'indray ny vokatra na 3 en 1 averiko indray mandeha ny chocolat dia vokatra vaovao ny chocolat izay lait chocolaté en poudre inona ny antony ahafahana milaza fa 3 en 1 ny vokatra na 3 amin'indray ny vokatra chocolat ao amin'ny pejy ny Viva AMG ireo no mamaly an'izay misy pejy Facebook zany ao Viva AMG dia soratanareo hoe inona ny ilazana hoe 3 en 1 le izy le 3 en 1 moa zany midika hoe zavatra anankitelo be zao no mitambatra ao anatin'le anankiray dia inona avy izay mety hoe tonga dia misy rano ve misy hafanana fantsara ao fantatrareo aloha dia hoe ny misy otrikaina izy io izay otrikaina efa nentina teto tamin'ny lalao tamin'ny herinandro tsy maintsy voatonona eto ihany le matroa anay azy fa azo misaraka aminay ao anatin'izay rehetra izay arany afaka alefanao ny valin'ny fantaniana ny fandraisanao anjara ihany koa dia anisan'ny zava-dehibe raha ohatra ka mba te hakatsirony an'izany chocolat zany ianao satria mbola be dia be ihany koa nareo no manontany hoe aiza nahitana le chocolat dia mandraisa anjara aloha dia efa mahita ianao eto amin'ny Viva Tonika ihany koa toizantsika ihany ny fampahafantarana sy ny fantaniana raha sanatrika mbola mety misy tsy nahavaliny mbola tsy nisy nahita ny fantaniana fa ndao aloha tsika hiaraka amin'ny dianina amin'ireo karazana astuce indray mety manala ireo mararany amin'ny ozatry ny vatanao anina mety manahirana anao ihany ihany koa atao anatin'ity astuce anankiray ity
Ie, entiko hanomboana an'ity resaka fanalana courbature zany satria ao aorianan'ity rubrikako ity dia hiditra amin'ny Madafit Funisport zany. Isika rehefa manao fanatanjahantena dia tena kamo dia kamo ary malaina amin'ity resaka hoe lasa tratran'ny courbature indrindra ho an'ireo izay vao manomboka miditra amin'izay sehatra izay hoe hanomboka hiditra salle ohatra na hanao fitness dia les courbature lasa tsy mazoto sika zany avy eo ka torohevitra ny atoroko anao androany mba ahafahanao zany manala sy manena an'izay resaka courbature izay efa fantaro fa tsy maintsy misy courbature ianao rehefa vao manomboka manao an'izay indrindra ho an'izay hoe hanomboka hiditra salle ohatra anao an'le musculation ohatra koa dia tsy maintsy mandalo kely an'izay courbature zay no ahafantarana fa manomboka miasa zany ireo hozatra ao anatin'ny vatanao fa rehefa mezatra amin'le karazana exercice le karazana fanatanjahantena sy ao anatin'ny fitness indrindrindrindra sy ny musculation dia mezatra ho azy ny vatana dia miafaka izay mararary amin'ny hozatra izay ay fa alohan'izay azafady mba misy kokoa ihany koa kay nisy nangataka fa za matetika manadino kokoa nisy telo mianaka Joela sy Sisi izay mijery amin'izao dia kokoa ihany koa andrapahampandihy namana izay tafitratreny kokoa iresaka an'ilay astuce fanalana courbature isorohana ny courbature zany ny voalohany dia ny fisotroana rano betsaka efa tenenina foana zany fa tsara ho fatatsika fa ny tsy fampiny rano dia anisan'ny mahatonga ny courbature mba tonga mba asalama tsara ireo sela anatin'ny vatanao zany dia mila rano io sady manafaka sy manala an'ireo toxine anaty vatana rehefa misotro rano mantsitsika dia mameno an'ireo rano izay afaka rehefa manao fanatanjahantena tsiana dia tsempoka zany hoe amiala daholo ireo loto anaty vatana dia mila soloina rano vaovao dia tena fadio no manao fanatanjahantena ka hoe tsy misotro rano tena lasa tsy mahasalama indray le fanatanjahantena ao anatin'izay dia rehefa manao fanatanjahantena ianao rehefa mikotrana zany dia tsaratsara mahavita misotro iray vera isaky ny 5 minitra izay zany karazana torohevitra kely anankiray tsy mahaela sa manevitra sa hoe le iray vera zay zay iray vera zay izy dia tsy mampisy an'izay le manevika izay satria kelikely ene zay tsy hoe vera ray litatra fa veravera zay manana vera sasalitatra zany hoe raha isaka 20 minitra isotro rano atsasalitatra tsy atao amin'ny ohatran'iray vera ny faharoa dia atao ny ahoana moa zany ilazana hoe ny rythme amin'ny vatanao izany hoe tsy tonga izy io dia alefa marodona be toa dia hoe forcena mafy be fa mila sezaka vatanao alefa tsikelikely ary ny fanaovana fanatanjahantena hoe tena mahomby dia izay le hoe miakatra tsikelikely meko ohatra ianao hoe anao abdominaux ohatra dia mandeha tsikelikely izy zay anaky 10 androany ohatra série anaky 2 zany hoe 10 manao abdominaux dia averiny indroa rapitsy vao mitombo kely ohatr'izay hatrany hatrany izay no tena hitanao an'ilay vokatra fa tsy hoe ianao tonga dia vao hanomboka anao abdominaux dia tonga dia anao zato avy hatrany tsy mazoto tsony ianao sady tonga dia feno courbature ianao dia tsisy vokany kory nefa izany izay no faharoa ny fahatelo dia hoe manaova étirement mazava ho azy na aloha na rehefa avy manao fanatanjahantena fanaovana étirement io zany satria ny hozatrintsika dia mivokona indrindrindrindra ho an'le manao musculation le manenjakenjana ny hoditra indray zay ny hozatra tsara zany izy avy eo étirena amin'izay miasopla tsara dia rehefa nyapitson'iny izy tsisy an'ilay manaintaina mivokombokona dia avy eo tsika lasa tsy maintsy voatery tsika anao massage hiditra amin'izay mihitsy ny ahako ny manarak'izay tsy mbola massage alokany ao aoriana fa ny fanaovana douche mafana tsara rehefa avy manao an'izay fanatanjahantena izay ianao dia manao douche mafana na bain chaud moa zany tsara indrindrany satria iny zany manalefaka sy détendre moa zany fomba fiteny lay hozatra ao afaka ampianao aspirine ihany koa isika malagasy sy dia tia mihinana aspirine loatra fa tsy ny olona ny ivelany efa zatra mihinana an'izy io eny tsy hanonona anarana aspirine ako fa tsy olana mihitsy hoy ny mpitsabo ny fihinanana aspirine rehefa tsapanao fa somary marararendoa mararary ny vatana misy courbature fa tsy atao fahazarana koa nefa na izany azany tsara ihany koa ny fanaovanao douche mangatsika rehefa avy manao an'izay douche mafana izay mba hanaiterana an'ireo hozatra anao dia mba ahafahany ny ranao mikorina tsara ihany koa
dia ny fahadimy dia ny fanorana ny tena zao amin'izay le tiako tenenina teo afaka asianao pommade antalgique zany hoe ireo manalanala an'ilay ina moa zany ilay manaintena amin'ny osatra zany indrindrindrindra rehefa avy manao an'ilay fanatanjahantena ianao dia orina amin'izay tsotra tsara ireo ozatra amin'ny vokombokona araka ilay efa nolazaiko teo dia misy ny antsoina hoe ina moa izy teo massage suédois io no tena tsara tsy haiko moa terme vahiny moa zany alakotsiny no tena manazavana izy ity effleurage, pétrissage, friction, percussion sy vibration ireo zany no tokony any amin'ny mpanotra ianao no afaka manontany an'izay ianarana mihitsy izany ireo no tokony ho arahana azahoana vokatra tsara amin'ilay massage manala courbature ary ny fahenina farany dia le hoe minana antalgique izy ity tsy voatery fa tena hoe marary efa tsy zaka zay vao miditra amin'izy ity ary tsara foana manantona mpitsabo fa tsy hoanikanina amin'izao izy tony satria misy tsy mazaka aloha izy voalohany indrindrany misy effet secondaire betsaka dia rehefa zay ny taveriko teo zay hoe rehefa tena marary rehefa tena tsy zaka le courbature zay vao miditra amin'izy ity dia mazava ho azy arahana rano betsaka foana izay rehetra izay raha vao fiatsika ny eo amin'ny hoe zay zakany tena ihany aloha no anomboana azy any am-piandohana dia tsy mila hoe tsy jaly be amin'ny resaka courbature ianao zany ny anankiray tena mety ihany koa dia ny hoe valiana le sport fa tsy hoe androany dia amin'ny herinandro indray avoanao dia lasa mijaly be anao mandra-pahafaka iny fa vao mamaly an'ilay izy indray mandeha anao ny ampitsony iny dia efa manamaivana sahady an'ilay ozatra manavao manko le ozatra tsiny dia mba manazatra anazy tsikelikely ihany koa zay fa tena hoe alefa somendalana mihitsy fa le izy maneriny tsy ho vitany tena no mahatonga an'le izy marary be ny ampitsony iny dia lasa kamo ianao avy eo tsy vitanao tsonona zavatra vitanao androany tsy vitanao raha pitso satria marary le ozatra fa mino afa-tsokivy nefa ianareo raha ohatra ka entintsika midiny ny fanaovana fanatanjahantena rehefa nameny diana ny ireo fikafika kely madinidinika tokony ho atao ihany koa ao anatin'izay fanalana n'le mararirary izay ndao tsika hiaraka amin'ny madafita hivetivety indray arany atao anatin'ny Funny Sport.
na na dia ohatra ara ka tsy dia mafy be ny le zomba le fanatanjahantena dia ilaina foana le torohevitra betsaka nameko teo indrindra ho an'ireo izay vao manomboka fisotroana rano ny étirement tena zava-dehibe mihitsiny tsara mazavy zay coach Diane no miteny ho raisitsika ary Kobi raha vao resaka didy any amin'ny Diane top chrono mbola tsara Kobi mbola tsara melo e tena mbola tsara mihitsy Kobi sao e miaraba vahintsika tonga miaraba ny Ntsosy Diana dia Stéphanie dia miarabantsika le tokantrano amin'ity marainy vaovanao e tsisy vaovao zavatra hoentintsika mikasika ny fandarana top chrono rariva maromaro ny zavatra hoitanareo anaty fandarana fa anisany hoe tsongany ao anatin'izany zao makasika ny baolina kitra ny kanina 5:40 izay lalao voalohany ny trian'ny Barea sy ny Sénégal tao anatin'izany moa an'izay mpanaraka baolina kitra dia niondrika nalona ny isa roa no ohatra moa Barea izay isa azo atao hoe ho ampanaraka baolina kitra tsy mamenatra raha nijerevana ny lalao dia tokony hoe baolina raisy 6-0 zany le raisy ohatra moa zany izy satria le lalao voalohany ohatry ny hoe hors-jeu le izy fanekeny zareo moa le izy zany dia anisan'ny hoe izy zany somary nateraka fahasolana kely teo amin'ireo mpilalao lasa somary mikorana kely ny lalao-n'izy ireo avy eo ankoatr'izay koa dia resaka momba ny taranja kickboxing tsika dia ny combat de défi izay karakarain'ny klobany Cobra niakatra be le tamin'ny FIFA satria tsapa tao anatin'izany fa nanomana avokoa ireo mpikatroka ho arahanareo anatin'ny top chrono ariva mahakasika izay eo koa ny taranja azakazaka dia ny 15 km de temps izay karakarain'ny ligue nalamanga ny taranja athlétisme izay nahitana mpandray anjara maro any koa ary ny manaraka azo arahana koa ny resaka ralia dia nisy lalao TMF izay natao teny amin'ny bout de piste Ivaty iny ary tena tsapa tao anatin'izany fa miatanora ireo mpandray anjara ao anatin'izany fifanana izany ankoatr'izay moa mbola misy zavatra maromaro arahanareo fa izay aloha tena hoe lohateny entiko tamin'ity anio ity izay mety hoe be mpanaraka sy be mpakafy zay no tena isongadina zany mety ho arahana ampanadiadina bebe kokoa anaty viva football ve le match ny Sénégal sy Barea ho araha izay rapitso mihitsy zay ho resana ho fitina resana misy vahiny antsona manokana misy ny commenté an'iny baolina iny inona tsy mety inona mety dia miaraka amin'ny liva sy fitsitonareo anatin'izay rapitso spécialiste amin'ny baolina kely tao amin'ny FIFA hitatsika rehetrarehetra amin'ny androany amin'ny firma zafady amin'ny enina sy fefany ny fandalarana top chrono voalohany famerenana voalohany amin'ny 10 alina ary ny fahatelo amin'ny zoma amin'ny latsaka fefany latsinaintako zao dia misomebiseby Kobi Liva Iadza Michel antanteraka ireo zavatra nitantarainy Kobi teo amintsika hitatsika amin'ny atsaka ny sy andavana zany zavatra ireo amin'ny rariva isaorantsika Kobi nitondra an'izay vaovao zay mba afantsika ihany koa hifikitra foana ny fahita lavitra viva raha ny momba ny fahantanjahantena no resana magasitraka Kobi eo amy aloha eo Kobi tozatsika amin'ny resaka avolenta indray ny fandarana vokatra anankiray izy ity izay efa misy any amin'ny aéroport ny Lyon any fa mahafinaritra be raha ohatra ka misy manerana an'izao tontolo izao satria zavatra mipetraka olana foana no hoe rehefa andeha hiampita ranomasina mamonjy aéroport dia tsy maintsy misy manatitra satria raha ianao ihany no hitondra ny fiaranao ara dia aiza le fiara rehefa lasa ianao zany izy mitondra azy miverina tsy any amin'ilay hoe manatitra havana ny olana zany fa any amin'ilay hoe hoaiza le fiara rehefa avy eo sy tanina no anaran'ity robot anankiray ity izy no misahana ny fametrahana andreo fiara raha ohatra mandeha rery ianao makeny amin'ny aéroport dia izy ihany koa no misahana ny famerenana ny fiaranao rehefa tafaverina ianao voalohany maneran-tany ao amin'ny seranam-piaramanidiny Lyon no misy ny robot mamindra sy mamily ny fiara. Stan no anarana iantsoana azy ity, robot voiturier no anasokajiana azy. Miisa 4 izy ireo ary mandrindra ny fiara mba hanomezan-danja ny 50 isan-jato ny velaran'ny parking sy ampihenana ny fotoana lany. Ny orinasa Stanley Robotics no namokatra azy. Efa nanaovana andrana nandritra ny taona iray teo amin'ny mpampiasa fiara miisa 900 izy alohan'ny tena metrahana fatokisana amin'ny tanteraka. Tsotra ny fomba fiasany.
mamandrika melony toerana ao amin'ny tranokalan'ilay seranam-piaramanidina ianao. Eo amin'ny fidiran'ny parkina dia misy boxa miisa 12 izay ahafahan'ny mpamily mametraka ny fiarany alohan'ny andehanany isidina. Ampahafantarina eo amin'ity fitaovan'ity avy eo hoe misy fiara napetraka ao ary isy tanina ny maka azy eo mametraka azy amin'ny toerana anatin'ny parkina tokony isy azy. Ny mpandeha moa eo dia efa navaita indray no mitondra azy any amin'ny terminalina ny seranana. Rehefa tonga ny tompon'ny fiara afaka andro vitsivitsy dia efa naveriny sy tanina ao amin'ilay boxa namelany azy tany voalohany ilay fiara dia eo ihany ny ndraisin'ny mpamily. Ampihenana ny fotoana lany ho atery aloha satria 10 minitra monja no anatanterahany sy tanina ireo dingan'ireo. Intelligence artificielle no mibaiko ilay robot mba ahafahany mikajy ny toerana ametrahana ny fiara, ny fotoana sy anamorana ny famoahana azy amin'ny fotoana iverenan'ny tompony indray. Miaraka amin'ireo caméra 3D eo amin'ny staniny dia voakajy ny fiviliana mba tsy hisy ny fifandonana. Mora aminy ihany koa ny manainga ny fiara milanja eo amin'ny 3 taonina eo. Dia sondrina ny teny. Mbola hoavy ny fotoana nanana fiara. Tena tsara le le box zany tsy hoe ampy an'le fiara rehetrarehetra fa ohatrany anaovana dépôt ametrahana an'le fiara fotsiny dia vetivety kely iny tsina dia efa avoakany dia efa apetrany ariny ny fiaranao dia efa misy afaka koa e. Za efa fantatra ny volan'le olona efa fantatra ny iverenany dia mipetraka arak'izay tsisy olana mihitsy zany resaka fandaminana koa io e. tena tiako be le izy satria ohatrany hoe indraindray tsy azo ohatrany hoe tena faran'izay fisarotiny ohatra ny toerana hoe parkina an'ilay olona mandeha ihany eto fa rehefa anafa dia tsy azo mijanona eto fa ny zareo zany efa tena hoe optimiseny fonako amin'le teny optimiseny mihitsy n'le parkina dia iny robot iny no mandamina azy rehetrarehetra izay dia tena optimisé à 50% ny parkina an'le aéroport. Lama kokoa izy amin'izay fotoan'izay satria natao ara hoe eritreritra fotsiny hoe apetraka ao ivato ny fiaranao ny adiny ray fotsiny ny efa 700 ariary 700 ariary ny eto amintsika zany 700 ariary dia ny adiny 3 eo amin'ny 3,000 ariary zany hoe herinandro ianao tseo ataovy ny kajikajy tsotsotra tsy hijanonan'ny fiaranao ao tsy maintsy mitady hevitra ianao fa raha misy ny zavatra toy ireny dia mety miaina kokoa ny parkina eny mety hifandanja ihany fa sady sura kokoa ny fiaranao hoe tsy aninona no milamina kokoa ny sainao miverina hoe teto izy napetrako dia eto ihany izy miverina mbola tsy hisy moto tsy mety misy koa manao mitondra mbola tsy hisy fa ny fiara aloha zany ny fiara aloha zany ny efa nataony zareo eny ary efa miasa ny robot iny fa tsy hoe prototype fotsiny efa miasa mihitsy izy amin'izao. Hotrisantsika ihany ny fiarahana ao anatin'izay rehetra izay efa ho avy ihany koa fotoana andraisantsika ny vahiny eo amin'ny tianio ity ny cœur d'homme andry no hiaraka amintsika eto ho amin'ny androany tondra ny hira sy ny mozika indray izy ireo raisitsika. Eo tonga dia raisina mihazakazaka kely zalahy tsory sy Patricio. Tena anankiroa no hiresaka amintsika eto andry. Sary famantarana kely aloha niary. Efa tazantsika talohan'ny safamantarana teo fa hiazakazaka mafy izy ireo miaraka amintsika nanatin'ny fanandramana dia efa niorokoditra sahady izay satria mpihira raha-pilazany tsara izy reto lehilahy maro dia maro tokoa no ameno antsika eto rehefa efa iresadresaka miaraka amin'izy mirahalahy reto tsika ahitana ny Patricio sy Tsiory avy eo amin'ny cœur d'homme Yandry miarabanareo. Soso miarabanareo. Salaminareo. Salama tsara zay. Tsy nanina ny fomarena? Mety tsara. Mety tsara. Tsiory, Patricio, iza ilay Yandry ary? Ilay Yandry araka ny hitantsika amin'ny t-shirt ny Tsiory eto dia misy soratra eo hoe izay maharesy no ataoko Andry dia mitsangana kely ny Tsiory ty soratra ty nsitomina atao amin'ny apokalypsy toko 7 ny 212 tapany A. Ao any nazahoanay an'ity anarana hoe Andry ty izy io nomen'ny ray aman-dreny be amin'ny fiangonana avy eo amin'ny FLM 67 izay fantatry maro amin'ny anarana hoe Nenilava dia
nivavaka tamin'i jesosy izy nangataka ny anaran'ny FDL fikambanandela tamin'izany tao am-piangonana il y a 35 ans passé zay dia azonay tamin'izay io anarana hoe andry io tsy hoe izay reto no misy andry ny anaranay fa le fikambanana zao dia netratra mitsy hoe mitarika iandry Iandry ao. Isa le iandry ary. Tantarao ara zany ny atombohany sy ny foronany zany hoe cœur d'homme iandry zany. Ankoatran'ilay efa nisy hoe fanazavana ny ie ny foronany aloha andian-dehilahy vitsivitsy ry zareo tamin'izay no nanapa-kevitra hoe andao isika anangana fikambanan-dehilahy atao amin'ity FLM 67 hectare aty dia ny conducteur zareo dia rehefa masaka le projet dia entina mbavaka daholo moa ny zavatra rehetra dia nentina mbavaka tamin'ilay ray aman-dreniny tononiko teo nasiana nentina mbavaka dia forona tamin'izay ny antsoina hoe cœur d'homme andry izay koralan'ilay fikambanan-dehilahy andry teo ny tononiko teo zahay reto zany zanak'ilay antsoina hoe fikambanan-dehilahy loteranina andry avy amin'ny FLM 67 na fantatry ny be sy ny maro amin'ny hoe FDL andry zany hoe tsy antantsony zao efa manina tsisy vehivavy satria efa haizay mihitsy le fototra iangan'le izy ie fa le eo amin'izay mihitsy nefa ny hoe ny fomba fandrindranareo ny feo amin'izay hoe tsisy vehivavy zay nefa feno ihany le feo rehefa nanandrana teo nareo dia enonay hoe mipetrapetraka ihany ahoana fomba handrindrana le izy manana coach zay misy coach zay ry olona tsisy volo ry Tanareo izy rehefa feo seo izy rehefa feo misy coach zay mandrindra hoe izy asiza manao première izy ny deuxième ohatrany hatrany zay ty kontanina indray hoe fikambanan-dehilahy izy ianao teo zany hoe nareo tonga eto reo zany efa nareo rehetra reo no chorale an-dehilahy amin'ny fikambanan-dehilahy sa mbola misy mbola misy staff fo marainany mbola misy be dia be tsy staff fo marainany fa anatin'ny fikambanan-dehilahy nefa misy misahana resaka sehatra hafa ihany ie firy zany nareo raha ny tena complet raha tena hoe feno ohatran' zay efa be dia be fa zany hoe eo amin'ny vingtaine eo zany tena hoe actif zany hoe ny tena eo foana roapolo fa ny inactif misy efa 400 angamba le izy zany tsy hoe inactif arak'le fantaratsika anazy entre guillemets le inactif fa hoe misy ny sasany hoe miasa lavitra lasa lavim-podiana misy ny sasany hoe manambady sy ny tariny dia tsy afaka ho azy dia hoe tsy voatery tazana foana tsy voatery tazana foana fa rehefa misy projet ataonay dia tonga foana manohany eo daholo ny membre rehetrarehetra za zao vao mahita anareo hoe lehilahy be dia be ohatran'izao dia izy hoe raha capella zao tsara be ao anatin'le cordanareo ve zany sa hoe tena misy mozika foana ie manana hira capella maromaro izahay fa androany aloha ohatrany mbola tsy vaomana tsara alohan'ny irany zareo misy fantahina akaiky satria hoe ny cœur d'homme iandry dia efa lehilahy taloha zany hoe rainareo tany aloha zany hoe ny hira hoentinareo zany dia hiran'zareo ihany sa misy hira vaovao hoentinareo amin'nyanareo misy hiranay efa tamin'izany mbola tsy teraka izay dia efa hiran-jareo dia mbola misy hirainay amin'izao dia nefa misy efa hiranay amin'izao koa hirainay inona zany ataonareo voalohany zao hirany tamin'izany hira amin'izao inona ny lohateniny amin'izao ameoery teneniko daholo hira ataonay sa hoe ataovy le voalohany hira voalohany ameoery zay la hery menareo dia ndao ary lay VIP omeo hery ameo hery izay no hoentin'ny cœur d'homme amintsika amin'ity hira voalohany izay fahatsika miomana tsara ny fo mampanahy ny sofina rehetrarehetra ny maso ihany koa miaraka amin'ity hira anankiray ity vonina ry zalahy ndao ary
yandanitsawe fanomeno fitaya voerisy tanjake ampandrosony fanjakanawe karandalora amaro tsy miozongozo fa mitambatseo vato kamaneo eriray fikambana de ilahe mandramatitsy ebotse mirangatainaya minaola itisosikwe ameo eriza ay ameo fomandefitse aaizanay natatena kiniasana petrakao sakelefu ambany elatse famarolotsigny favalo tahandravana yatagnana hoe fa matoky anao jesosy piaro niambignainay mba tsy ho lavo mirahangatainay aminaola i jesosy koe ameo eriza ay ameo fomandefitse aaizanay natateraky niasana petrakao sakelefu ambany elatse sialimunaineni lava nanometsanga matopevata anikera domande nambaray taminay fa nareo nandry iakinany fiangonaka tsy ho volake irangatainay aminaola i jesosy koe ameo eriza ay ameo fomandefitse aaizanay natateraky niasana petrakao sakelefu ambany elatse famarolotsy ny fahavalo tahandravana yatagnana hoe fa matoky anao jesosy piaro niambignainay mba tsy ho lavo irangatainay aminaola i jesosy koe ameo eriza ay ameo fomandefitse aaizanay natateraky niasana petrakao sakelefu ambany elatse irangatainay aminaola i jesosy koe ameo eriza ay ameo fomandefitse aaizanay natateraky niasana petrakao sakelefu ambany elatse Afaka averina ty Patricio sy Tsioro raha tsy hoe misy afako eriky nanao basy ianao teo non mahay mihery meloa mahay mihery fa tsy mahay mihira fanotikatanina hoe rehefa ohatran'ireny zany nareo hoe tsy mba mila danseuse efa bavy be zao zay ny hevitra zay zao a anao grand concert mihitsy zay zao amin'ny 15 août ao amin'ny plaza de mihetsiketsika be ny raha ataonay ao a de tena mila danseuse mihitsy izay raha ohatra ka danseuse raha ohatra ka anina nareo fikambanan-dehilahy fikambanan-dehilahy principe ny ao aminay moa zany hoe ajoro foana le image hoe fikambanan-dehilahy le izy de alohan'ny lehilahy mba andray andraikitra any koa misy mahay mandihy be amindralareo zareo te hoe isy andihy hoe misy mahay mandihy be fa ianareo am'le fikambanan-dehilahy hoe misy fetra le taona sa hoe rehefa te hiditra mbola 13 taona izy de efa hiditra de efa mety foana izy io zany tsisy fetra hoe vonina tsara de fa contrainte kely fotsiny le ho an'le mbola kely aly zay manao répétition de mety manahirana be raha normalement tsisy fetra le izy hono a Patricio ny tiako amaly an'ity fanontaniako ity
Teo nisy hoe le tsisy volo no mampianatra feo dia izy ary no mamorona n'ilay hira satria na eno a misy fiteny avy any atsimo a misy fiteny avy any atsimo donc zany misy hira aza mepa Anareo ihany napiditra an'izay resaka izay teo fa tsy maintsy asitsika anarany rehefa azoko ny fanontanianao a namorona ilay hiranay nirainay teo iny zao a namorona ny tonony a izay antsoina hoe nantenaina izay dia namorona ny feoany a Victor dia ny mpanao arrangement anay hoe resaka muzika zany a Monsieur Yvon dia fa be dia be ny mpamorona ny hiranay zany dia nareo mbola tsisy dia anaran'ilay coach misy karazana telo ny coach anay a le itsy dia le tonga ao aloha hitolotra zao no tonga eto avy tolotra fa ny anankiray ihany a izay vao terabao vao aingana izy vao afaka omaly izay sa ohatrohatr'izany a Velotsoa no anarany a Kaloy Velotsoa no anarany dia Kaloina ny anaran'ilay zaza arabaina dia tonga soka loiny hono André Matou coach manao anareo koa zay alao aloha ny tolotra aloha antsona amin'ny anarany tolotra manahoana zany hoe mifehy tovolahy be dia be amin'ny resaka feo zany satria mety hoe misy vaky feo eny anatinatiny eny mety misy hoe tena lehilahy sarotra baikona hoe satria misy ny lehilahy manko ohatr'izay misy mametraka izay izy hoe zay izy dia ahoana fifehezana an'izay amin'ny akapobeany aloha le izy tsy dia sarotra fa ny indrokelin'le izy leo amin'le tsy famatorana eo no somary manano sarotra kely fa ry zalahy mora ampianarina ka izy mianakavy tena tsy matotra daholo fa ilaina koa nefa zany amin'le fifandraisana ilaina le izy indraindray eto moa zany famelana hafatra ihany koa anjarana ndray zao magnisy fa te anontany ako ny salatona ao aminareo zao eo amin'ny 4 taona ka hatramin'ny 4 taona eo ny ao anatin'ny ekipa sy ny chorale ihany koa amin'izao ny salataonan'ny chorale aloha eto a entre ny eo amin'ny 35 ans 13 ans eo ny salataona raha ny chorale ny fikambanandelany no asiana resaka ny anany fampifehezana amin'ny ankapobeny miala amin'ilay hoe fampianaran-kira fa amin'ilay resaka hoe discipline fahatarana tsy fahatongavana manao répétition tonga dia hoe voaroaka miala mitarika mihitsy ve sa mahazo DE sa hoe mbola DE na hoe midina na hoe tsy manao concert anao amin'ny concert tsy maintsy manao solo ela amin'ny ana fa taralava za efa tratran'izany le izy zany amin'ny akapobeany normalement tokony ho tonga daholo fa misy zao ny sasany ohatra hoe tsy afaka tampoka izy noho ny antony izay tsy fantatra hoe misy excuse izy tonga avy any dia eo zay mandinika hoe inona no atao anazy dia misy indray fifanarahana le izy hoe misy zavatra homanina dia amin'iny indray tena tsy maintsy tonga raha tsy hoe fahoriana na zavatra ohatr'izay zay ny amin'ny akapobeany ny fifafehezana aminay rehefa anatin'ny olona be dia be ohatry rehefa misy mampime kely ty rehefa anatin'ny zavatra be dia be ohatry ireo tsy maintsy misy foana tsy tena hoe manondrana fa misy foana no misy zany tena tsy maintsy tara lava foana ninina tondroko eto ve le izy hoe aza manao azany kosa manonona rehefa tazana lizy satria to dia manao fihetsika izy mbola manafantaniana anankiray zahako hoe le nandray tany ny fomba nanangonana ny reto ekipa ireto hoe nareo zany ve mety hoe nanao annonce hoe anangana chorale dia izy daholo no mazoto dia nisy castine ve sa tonga dia hoe zay te hira nefa misy hoe tsy nahay mira mihitsiny dia ahoana no nandaminana an'izay zanaka ny teo aloha tonga dia izy ty manko a ty cœur d'hommage ty ohatra misy miracle zany ao anatiny neniko hoe inona zany le miracle reo olona rehetrarehetra hitanareo ny hira rehetrarehetra teo reo a raha manao karaoke reo dia vonon'olona fa le miracle enonareo teo zao le izy ohatrany tsy dia mampitay amono indrisa nefa tsy afaka mampiditra vehivavy nareo zay ny saika niditra fikambanam-behivavy indray izao
Tamin'ny izay 5 taona fanesinесy zay dia nisy tantara kely le cœur d'homme mandry misy génération zany le izy génération anankitelo nisy teo dia le génération voalohany efa lehibe daholo zareo dia efa manana amin'ny plasiny maizy azy any amin'ny firenena any daholo sy amin'ny fiangonana dia tsy afaka misahana an'le maha chorale dia ohatrany hoe maty ho azy le chorale tamin'izay tsy maty fa andala ohatrany hoe vitsikely foana zareo mihira tamin'izay vitsikely foana fa vao anina kely dia nisy génération tonga indray avy eo dia iny indray nanome aina vaovao an'le chorale dia nitombo azy teny indray le chorale dia izay génération fandroan'izay ohatran'le teo ihany koa nkany lehibe sy ny tariny noho ny andraikitra sy anina dia reto hitanareo reto zao ny génération fahatelo dia ireo le antsoina hoe miracle satria tsy nanao casting zay tsy nanao nininina fa antso avy amin'ny Jesosy zany le izy hoe dia nikotrato zany no manova hiato manao peso ato manao hoe manahoana fandehan'izay lamina izay fandaminana izay rehefa tonga aloha izy amin'ny voalohany dia asaina mira dia eo no andaminana hoe ato amin'ny fio voalohany ato mety aminao na ato amin'ny fio faharoa tsy maintsy manaiky amin'iny tsy maintsy manaiky izy ka kiny tsy nanoainy zany dia tsy maintsy hoe lahatra tsinona dia io menaka ataontsika ihany nira faharoa raha fa sady mandeha tontsikintsika no alefa ihany koa ny fiderana satria izay mihitsy no antom-pisin'ity cœur anankiray ity inona indray ny raha ho ataonareo faharoa izy zay izy no iran'ny zareo eto rehefa aveo fa aloha antsika naraka doka vatra vetivety mo sady maka toerany tsara izy amin'ny raha lahy dia rehefa tonga dia amin'ny hira fahazo Mampitsiky vao maraina Choc vao maraina miaraka amin'ny chocolat vovotry no misy chocolat tonga dia vonona chocolat ny tsiro tena izy tagna maro andro ny olo-pirenena asavadidrano tsy vita tsy fanakonana ho fanehoana ny fitiavan-tanindrazana tena azo tsapaitanana ho fifampitaizany ny samy olo-pirenena ka lasa olova ho an'ny taranaka faramandimby ho fampitanany kolotsaina mahatompona andraikitra ho fanajana ny fananana iombonana ny ministerany serasera sy ny kolotsaina dia manaiky antsika olo-pirenena rehetra hiara entana hanao tagna maro andro ny olo-pirenena iasa sy afoitena ho an'ny tanindrazana sika indray mandeha isam-bolana ataontsika ny sabotsy 3 mars amin'ny 7 maraina ny hetsika santatra manerana ny Madagasikara ny antso ny tompona andraikitra amin'ny sehatra asa na miankina na tsy miankina ny olom-boafidy sy ny olom-boatendry orinasa sekoly fikambanana sy ny sisa mba handamina sy safidin'ny toerana ary ny asa atao amin'izany tagna maro andro ny olo-pirenena eo amin'ny fitoerany lay andriamanitry Israely sady eo amin'ny falebiazany tompony eo anje izy dia eo amin'ny seza fiandrianany mifehy ireo areny manjaka ao andapany amin'ny zanany sy ny fanahiny mpanjaka ianao tompo ianao lay afo indriky Elohim mahery ianao tsy toy ianao lay atrizay El Shaddai mpanjaka ianao tompo ianao lay afo indriky Elohim mahery ianao tsy toy ianao lay atrizay
azy lanitra sy ny tany sy zay rehetra eo nany ambony nany ambany ny samy anjaka ny faefany tsy ailazaina ny famarina tsy ailefesina ny fagaka tsy mety lany ny fanjakany tsy ailesena Voninahitran'Andriamanitra ray dia ilay izy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay layavo ny fitoerany masina mpanao ny zavatra rehetra mpanao ny tsara rehetra mpanao ny hitanany tsy hita sy izay tsy voatanisa azy ny famelana ray ny fahazavana ray ny famarinana azy ny fanapanana Voninahitranao tompo voninahitranao Jesosy tena tiako iny tena tsara be antsony ianao i Patricio Tsiony fa mbola isira anankiray ho ataonareo rehefa avy eo fa raha misy afaka kely mifeny ino moa zany ny programme anareo atoato hoe ohatrotry ny ahoana ankoatran'ilay efa voatonona teo iny zao aloha efa akaiky indrindra dia manahoana ihany koa raha te hifandray amin'ny cœur d'homme ange efa voateny teo moa zany dia misy fanampiny izy iny sady sortian'ny DVD volume 1 cœur d'homme ange io miaraka amin'ilay grand concert zay ho ataonay any amin'ny plaza 15 o io dia mandrapahatonga an'izay moa izahay dia misy fanasana tonga ihany ao aminay ao dia manao fitoriana ankira any amin'ny fiangonana izay manasanay sy amin'izay olona mikasa anasanay dia ny fomba fifandraisana aminay dia manonona numéro moa zany manonona numéro 034 98 241 31 io no ahafahanao mifandray amin'ny cœur d'homme ange dia raha mikasa anasanay koa zany ianareo dia manoratra taratasy manasanay taratasy invitation cœur d'homme ange zany dia mandefa an'iny taratasy iny ao amin'ny biraon'ny FLM 67 hectares dia rehefa mahazo aval oke avy amin'ny pastora ao izahay dia tonga somatsara any amin'ilay fanasana izay anasanareo anay izahay ekanjy mankasitraka ny faraparany misy page Facebook izahay dia misy compte Facebook koa cœur d'homme ange
dia hitantsika miparitaka any amin'ny Facebook moa zany le clip vaovao anay fitiavan'i Jesoa iny dia zarazara ry zareo. Cœur CHOE. CH fa tsy fo fa amboaram-peo. Mankasitraka anareo any nanaiky nivahiny teto aminay no sady mirary soa etsika marana fandaharana nanaovanay veloma ihany koa ity hira fahatelo izay iarana amin'izy ireo ity azo fantarina ilay lohateny aloha vetivety. Manakory? Manao azafady. Manao azafady. Manao azafady ary fa andeha ody za io faranan'ny cœur d'homme ny fiarahana. Da hoazy. Manao zafady haminaonjagnahary misolohe falako loatsy iraty vitanay olombelo mampiayanay atany falaniota vitanay fa tsy voalanja sase fanamindranao fo fananakalaye manao ranandra tsy anao sase Tia para chatawe anengena ku ni valwawe banami jana ku banana kalae manawanganja tia na usase nusutinye tia para chatawe anengena ku ni valwawe fala kuluti di fakapana imandalu Zairu mavini funai mi vali balike Matsiaru timetikana mi funa Disuvatane kafirenge swawe Malakulotini fakapana mandalu Zairu mavini funai mi vali balike Matsiaru timetikana mi funa Disuvatane Kaverenge swawe Manamindana fu Banana kaulaye Manarananja Tiana usase Lusu tinye Fatitatia para tiatawe Anene na ku Nivalwawe Kuluti ni fakapana mandalu Zairu mahadi funai mi vali balike Matsiaru simetikana mi funa Disuvatane kafiringi swawe Kuluti ni fakapana mandalu Zairu mahadi funai mi vali balike Matsiaru timetikana ni funa Disuvatane kafiringi swawe Manamindana fu Banana kaulaye Manarananja Tiana sase Nusu sine fatitatia para chatawe Anene na ku Nivalwawe Manamindana fu Banana kaulaye Manarananja Tiana usase Nusu tine fatitatia para chatawe Anene la ku Nivalwawe Matsiaru timetikana mifuna Disuvatane kafiringi swawe Sacha Velumada